cena non le si civita mura. Ravo sulla fa che quella per vana pura. Oui, mis par des responsabilités ni fonctionnaires, mis par des responsabilités ni élus, mis par des responsabilités ni population, mis par des responsabilités ni papier, n'a pas censé censé, ça dire ni où la rite de Zenyaïna, ni de Madagascar, la Toutani, la Gassis, la Vahini, ni ma petite comme Pyrénée, ni ma condition Pyrénée. Des avantages, vos proofs, ça dire. Ranseo ni ulana tany laka de avery ko tinjato mbialivo so de misy ao aminay anatiny fitondrana koa tsy mahalala ny atipisian'ny le fitondrana fa ny atipisian'ny fitondrana de hiaro vahoaka hiaro vahoaka madinika hitondra fampandrosoana hiady amin'ny ratsy rehetra zay miseho anatiny firenentsika de zay nahatonga anay satria efa nanomboka ny namana Bianco tamin'ny lalana ny fampisamborana ny madame Claudine izay tena nahoraka tena nahoraka kokoa ary indraindray izay lasa natao voronasina dala izy igny tsy namila ny mpanao gazety mihitsy de efa tonga saina ny SMM izay niteny tamin'ny alalan'ny vice président hoe aoka antsika namana magistrat hanao miasantsika araka ny texte amin'izay fa ain'olona aveniran'olona ny lalovintsika de nzao amin'izao fotoana zao mijory zahay ao amin'ny fiadidian'ny primature ka nanangana ny antsoina hoe observatoire du malaise de l'administration Madagascar raha vao miteny administration tsika de ao ny administration publique de ao ny administration privé satria mody ohatrany hamaivanytsika ny administration privé fa betsaka koa ny malagasy mizaka zay tserany ainy any amin'ny zone any amin'ny fiasana amin'ny sinoa sy ny karana sy ny vazahany malagasy namatsika regny misy zoko hitsakitsaka tsy ny aty amin'ny administration publique ihany koa nisy positra koa ny amin'ny administration privé ka ny atongavana eto zany de hampiseho anareo mibaribary ty zavatra miseho ao gazety ty raha ny kabary ny filoham-pirenena tamin'ny fiarabanatratrany taona de miteny izy hoe misy ireo mpamosavy malemy de nisaoran'andriamanitra mahay zavatra andriamanitra fa manomboka mipotra ireo mpamosavy malemy de ao amin'ny région Ngorombe izy amin'izao de ny chef de région io ny sarin'ny député io ny sarin'ny maire ny lakaka zay mitendreny gouvernementa noho ny fitiavam-bola no manimbazimba n'ity ordre de mission zay dûment signé par le tircap directeur ny cabinet ny primature satria voatakiny vola ny tratrany ranomasom-bahoaka io lera namana ny zavatra rehetra zany de porofona eto fa misy namana zany manana ana zavatra tekniky moany io zavatra io manana porofo fa noho ny fampitahoran'ny procureur azy hosamborona de sy nasany potra fa ny nasahiana apotra azy eto zany de noho ny fisianareo mpanao gazety de arao maso ny zavatra ataon'ny procureur raha mbola mahasahana amitra ny olo io fa hantsoiko vetivety izy mitako aketo amin'ny porofo marobe hanaporofoanay hoe olony ratsy mpamahandanitra ny fitondra fampanjakana ny chef de région ny député sy ny olom-bofidy anolaka miakary anao namana fa efa miandry anao ny vahoakato miaraka amin'ilay taratasy marobe sy ny porofo hanambarantsika eto amasom-bahoaka hoe manomboka ny fanadiovana ny Madagasikara isika zany sy isika ny anay manokana de zao na za koa zany mahatsiaro voatsiny satria raha vao nanao miasa ny Bianco de tafatenina ny tenako ny tafateny hoe maninona ny tari hadisoana igny namana Bianco fa ny tokony ataonay hoe mahereza ianareo de zao kosa entany mba tsy hameraka an'izay fanontaniana an'izay amiko anareo mpanao gazety hoe maninona rakoto maninona rabe fa ny anay de fanombohana diovina manomboka amin'ny région Ngorombe ny famahanandanitra ny mpitondra firenena mitotoka aminao andre matao filoha mitotoka aminao andre matao premier ministre zavatra maloto ny lalitra ary zay ny terna ampiasaina hoe famahanandanitra satria atorina eto ny porofo maholony ratsy ny chef de région Ngorombe iny fa tonga le namana fa otoizyny le izy rehefa aveo de andraisinareo fepetra ny olona toitony fa raha ohatra moa matsiro ny lalitra de avelao izy mbola hanoana famahanandalitra anareo fa raha zavatra boty sy maloto ny lalitra andraisy fepetra mareto ny fanety be pirenena mpamosavy malemy fa nivoaka toandro izy reto de ny chef de région ny Ngorombe zay mahasamy teny amaly izy mahasamy teny hoe
Ara dalana fitondrana ton gondona aiza le gazety na man aiza le taratasy na vokany ni lazany hoe misy fitondrana tsy ara-dalana ity ny taratasy ny soratany chef de région misy fitondrana tsy ara-dalana ao andohan'ny lakana dia omarin'ny chef de région miteny amin'ny TVM miteny amin'ny tira gazety soiany fa gazety raiky izy hoe ara-dalana nohoninona zay fitiavakely fitiavam-bola eto dia mitodika amintsika rehetra malagasy alohany hitanenany namana raha mahanazavarany teknika hoe jerevy ny etika io chef de région de renylahy havako nomerany lakako dia valilahy fa kosa ny etikanay dia tsota ny intérêt général ny prime ny intérêt particulier zaho zao dia saika homena vola 1,500,000,000 avy amin'ny gondona hoe mangina fa tsy voately lako zay vola zay soa ihany mbola sinatorin'andriamanitra vola miliara aho fa sao dia tratrany pakapanahy fa aleoko aho lenany orana avy any an-danitra ko zay lenany ranomasim-bahoaka aho lakako saranao namana selo izay fanaporofoana hoe bonne foi zahay zay satria dia nalaza ty gazety maly ahy zah fa mpandaina dia hitsoritako ny manomboka any ambony président de république ny premier ministre sy ireo membre ny gouvernement hatrany amin'ny sefy fokotany tsotra ny teninay mandalo rivotra vaovao madagasikara dia rivotra ny fahamarinana dimy taona nindramasika mitondra satria zah anatin'ny mpitondra zah sy afaka miala zay nanaovako anzao zavatra zao mba hampafantarina ny vahoaka bonne foi zahay dimy taona nindramasika ny fahefana amin'ny vahoaka dia tokony hitodika amin'ny vahoaka atsika rehetra efa hita zao ny rangorokolotry ny hafa ary tsy nilakaka irery tsy olombe irery peraky ny madagasikara izy io ka raha mbola hitany vahoaka mitondra eto ny rety olona reto ndre mataovo loha ndre mataovo premier ministre olo manao raha tsy manjary mamaha lalitra atsika reto araka nyteneniko hoe maloto ny lalitra dia ataon'olona mitsikombakomba atsika ataon'olona nandray vola mitovy aminy ka noho izany andraisinareo fepetra raha diso ny zavatra teneninay dia tsy mila andraisanareo fepetra efa olo ao fa idémissionna raha zavatra misy zavatra maloto no ataoko dia hijano manao démission voalohany monsieur le premier ministre sy hompan'olotsainanao tsony raha ohatra koa manelingelina ny sasany ao anaty fitondrana misy nareo ao zay manavatra fahefana koa zay mangalatra ny zavatra ataoko eto dia prisinareo premier ministre hanahitsaha mitoerao fa ny vahoaka no hitsaratsika satria manomboka amin'izao tsy tiako tsony satria zah manana taranaka tsy tiako ny taranaka malagasy ny taranako hisy gaboraraka ny taloha tsy fantako ny resaka fera zay ataonareo malaza ao tsy fantako fa manana efa manana nomendraikitra azy dia ny bianco sy ny sainy penaly fa zahay hay kosa manomboka amin'izao zahay ao anatin'ny observatoire de malaise de l'administration madagasikara dia mijoro manomboka eto anatra ho ny sisa zao nanaovana an'izao tsy nykarerany lakaky rery any misy koa ny ambilobe any betseka mbola hoany zahay miaraka amin'ny angaty sy ny harona misy any didy ny ambatondrazaka mbola hoany zahay misy ny fanaparafahefanandreo vahiny zay mitrandraka eto madagasikara ny mananjary tsy nytsisa tsy nytsisa ho tonga zahay alohana amo anareo anay dia tsy maintsy misy zavatra mivaingany mila fiovana tompoko lay sy tompoko vavy mba te hanankarena mitovy aminareo koa zahay namana raha mbola misy te hanohen'io zavatra tsy manjary izy te hanana vemity te hanana trano jalajala zay nge tsy bady hoe atao mijoromibarina zao fa etika ny anay etika ny intereny vahoaka ny vidy atsika nametaka atsika mitoerana zay va ny interentsika misy havako ao anatin'ny zavatra rehy fa mpandeperiko dia ava koa ny havany sasany hampandeperina ny fitiavatena ny fanimbajombanany voaka malagasy eto atakany vahiny voaka malagasy io resaka vaky sy ny fitondrana volamena eo ny raha io fotsiny nyfehezina dia mahaverina ny voaka malagasy tsirairay ka noho izany tsy aza mifandrahona atsika eto mitodika amin'ny tany filaminana ary iderako ny deuxième police iderako ny ministre de défense iderako ny seky vaovao satria mahaisy resaka nataoko amin'izy ireo hoe ndao amin'izay todinina ny vahoaka madinika maro anisa fa avelao any ireo mpangalatra visanisa mitovy amin'nyrety gondona rety zay manalikarazan'olona satria fa sandrazan'olona ny totovany eto Antananarivo misy famianakiray mihinana vary tapaka poaka dia ny olona mba manana tanimbary ndray ambolena hihinanany vary feloka poaka ndray no totorany gondona sy ny olombitsa dia ny chef de région indrindrandrindra zay lehibe patra natenaina hanirina ndray zao ny mampavandravandra dia mahasaha miteny hoe mandraika paolonarivo zay miteneniny eto ary mangala baraka zay ao anatin'ny fitondranao mieritreritra mbola hanao dia miomana raha mbo velonaina zahay dia atsikafina eto amin'izay manomboka amin'izao andro zao dia efa miomana ho iaho fankadiavanay preuve dia havoakanay eto satria zahay mba te hahazo tsodrano amin'ity firenena ity te hametraka tantaraiko paolo
Sintia korea yang meminta kita tarik, sini semen memkenwe, ma gopen naman pizara, ni se semen ma gopen naman pizara, iyo tese progreren hus, tu plas tu buat, siu buat isi sti, gomar benzum, di aisa waisa sika pada semen tentu, yang darau naman administrator sivil, sem distrika, prefe, hanskap naisa namre tramba ramanau, de pamten yau sai, setia madutun korne administrator sivil nunya ni yang darau, ni rais kumba kumba merat, si zan napelar si zan napelar na sika nena tamne nam. Sanare na na ro da putona lens na azulides amara na gozi kristian na boko malagasy zema azvae pana de mamalipati izay tsina bisy tafite politika tsiketo ny anay tsy valipati na tonga tonga izao tsy valipati fa fanomboana ipana no vana famarina ny Madagasikar misy haba ko tapitako ary mety tapaka zany kapoka nefa niteneny ko zareo hoe siran masombahoka ny veloma tsika mpianakavy fa ny hasasarany tapatsika ka ny havatra kosa dia izao raha mamoaka ny timarina ity izay fitondrana Madagasikara any amin'ny fahamarinana mandrakizay dia aza ataonareo fahavalo mety azo fitondrana ianareo voakasika ity fa aza entina amin'ny hampo fa raha namalifaty nge jesosy kristy izy ny avontsangana tamin'ny maty tampaka iny dia ho nitadiavina izy ny namatsika ny tanako havanana izy ny namatsika ny tanako havia izy ny tomboka ny lanivoako izy ny nandrora tamiko izy ny namofokahy sisy zavatra ny mipetraka tsotra eto Madagasikara satria izy nanana fahefana izy fa izy tsy nanao an'izay nijoroana eto plasy tompo vavy dia tsy fitadiavam-bola tsy fitadiavana doka tsy hanao populisma fa kosa efa samy misokatra ny maso amin'izao fotoana izao mitotika amin'ny izy mirahalahy amin'ny président de la république sy ny premier ministre lehibe ny gouvernemanta ka tao reto fa manimba ny tany reto io fa miseho vatana miseho vatana izy io ny mpamosavy malemy ny voaka toandro ny voaka tsy navoaka fa ny voaka ho azy avy any atomboho ny fanapaha-kevitra asika ny fandraisantsika andraikitra raha tsy mandray ndraikitra tsika ondraika olona manao tsikomakomba atomboho amin'ity lehibe ny fahatrany olombe ty efa misy ordre d'émission koa ny tenanay zao mbola hamerina hanadihady any lakaka matoa izahay mpanolotsaina ny premier ministre no manao zay zavatra zao dia fantany président zavatra ataonay fantany premier ministre ary lokaloka ao anatin'ny PND nge de mipitry contre la corruption miady amin'ny corruption tsika zao miady amin'ny tsirariny de aoka tsy hovany olona sasany hoe naninona zao zavatra zao ny safidy ny hanao ny marina tsika nanomboka tamin'ny action nataony biako igny de ndao ara-tanterahana mandrakizay mba hahasambatra ny taranaka malagasy ny fanaovana ny marina eto Madagasikara za tsy miteny ho anjely fa kosa raha fa misy décision hahafaty olona maro hanimba vahoaka maro tompo plasy tompo vavy da na dia misy vola ray trano roakony firy aza raisina satria zay ny fototra nampijaly ny vahoaka malagasy fototra ny tsy matanto sisiketo zay fandraisana fitiatiavana kely sy ny fitiavana fitiavatena zay ao koa ny fototra tsy mahatsy nampandroso atsika dia misy fandraisany tompony andraikitra andraikitra ny sahly amin'izao satria hita zao dia mpamosavy malemy voaka toandro recevy de raison zao dia tsy haiko hoe havana koa va io dia tsy esorina mitoerana nefa mamahandalitra mamahandalitra ny mpitondra ty ambony mamahandalitra ny voaka malagasy mamahandalitra n'izao tontolo zao zay mbola mikiry biby io misy olombidy zao mikiry biby mbola hiezaka hanao zavatra tsy mety dia zay zavatra zay zany hofohoanatsika na hialatra amin'ny fofonaina maro koa ireo mitany tarotolona tamin'ny 47 zay tsy matahotra ny hovonoana zany Si vita mora Rava sulla fa che